Andriamanitra manan-tena nawa fatrizay anao de nay marina tsy nanarya fanitananao namonjy ay foana fijerinao fievitrao na itsy zay elizay anao tofona mampahery hainjo nanoanay tsanjera ankehitriny ao de mino fa anila toeranao mitarikay family lalanao Fana de mafiazany ady ty teniteninao ihany tompo ifikiriky patetika-po Ekini mami wetsy andao anao afoiko fizay mombanao aditiko miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy dia faly izahay tarika ziona famonjena izay soloko tena hiaja faly miaraba ny Aki Radio amin'izao fahadimy taona zao tena faly zay raha nandrefa anisany mba mpanakanto ara-pilazantsara aloha tsy mpanakanto fa mpidera an' Jesosy mba mandeha ao amin'ny Aki Radio matetika
Mankasitraka indrindra amin'ny fiaramiasa ary ny tena marina Andriamanitra no itsorantsika voalohany. Fa faly koa zahay raha nisy fiaramiasa lavitra be tahaka izany ary mbola maniry ny ho avy dia mirary soa ho an'ny anki radio mirary soa ihany koa ho an'ny mpiaino rehetra sy ho an'ny mpankafy rehetrarehetra. Ho tain'i Jesosy manokana dia irariana ny anki radio mbola ho tonga any amin'ny 70 taona, 20 taona, 20 taona, tsy anapataperina mandra-piavin'i Jesosy ny amin'ny lanitra. Ny afatra ho an'ny anki radio dia ny Salamo 37:4 miravoravo amin'i Jehovah dia omeny ianao izay riny fonao. Dia miravoravo tsy hoe mibitabitaka na hoe mitsinjatsinjaka fa tena iainanao ny fifalian'ny lanitra ary izay manokana dia anisan'ny miara-mifaly aminareo na dia aty Madagasikara ary. Tain'i Jesosy toly mirary soa indrindra. Eo amin'ny fiainako mandraiky izay ianao hitanao aho naiza naiza rakovy amin'ny ranao mahery aho tadironao amin'ny fiadananao tiorinao ao aminao andeha nilalana hira manao ao tompo fitiavanao mameno ny foko ifandray aminao manontoro ifamatotra aminao itazomia amafisinao ny fanekena natao rerakao dia natsangana menao dia nipitiavanao ao soloinao fitafina vaovao tiorinao ao aminao handeha ao amin'ny lalana hihira manao ao tompo fitiavanao mameno ny foko ifandray aminao manontolo ifamatotra aminao dia tazomiao nananana hihira manao ao tompo fitiavanao mameno ny foko ifandray aminao manontolo ifamatotra aminao dia tazomiao Tazumia
jesosy